Dora VS KV votsa saina kinga satria rehefa nanontany zany reto akama zany samy mpitsara de hoy ry zalahy fa nga tsy hainao Dora tsy hainao nga izy iny ozy izy ny anaran'iny teny Ankatso ozy izy votsa saina kinga de misy dikan'izay. Raha ilainy detailler-ny zany de ho detailler-ko eto amin'ny andro manaraka, satria tsy mila manonona ny anaran'le rahalahy intsony aho amin'izay fotoana izay fa de ny anaran'i Dora no mitondra azy. Voa tsy asaina akia. De zao, tao anatin'ireo misy ireo vehivavy maromaro ireo, miaraka amin'ity bogosy ity, joro tsara sady mafy be, misy basy, be vola, tomobile Range Rover an. Rary zany. Moins de 35 ans. Fa bokotra dimy ny ety. Fa général io olona io zao. Fa potika ny carrière carrière professionnelle noho i Dora. Fandrian'i Dora zandry, bikin'i Dora. Saika vita ny tokantranon'i Do, ny zandry. Saika vita satria ny fandrian'i Dora. Dora ni calcul hoe ty bandy ty milay fa ty ato an-tranoko ty tsy anino tsy aninona. Manambady officiel Dora amin'io. Manambady officiel tompoko. Olona avy any ivelany no mahabikina an'i Dora. Scandale zany tao an-tanàna. Tsy niandry ela ihany koa fa tonga niaraka tamin'ny angady sy ny harona namaly an'i Fleury Rakotomalala tao amin'ny pejy Facebook-ny Fanirisoa Ernaivo androany. Dia tsisy tsy mahalala an'izany Dora zany eto an-tany na aty Frantsa na eraky ny Madagascar dia Dora ny surnom napetaky zareo amiko à partir du moment où za niditra tanatin'ny politique. Ny fametapetahana anarana hoe VSKV. Sambako henatra ny fiainako izany aloha. Mba haiko ihany ny surnom napetaky ny olona anaty any Ankatso fa tsy izany mihitsy ny tompoko. Maria Carré ny fahafantaran'ny olona anaty teny satria voloko le bouclé iny. Déjà aloha tsy ho vitavita mora foana ny zavatra noteneninao omaly. Efa vita enregistrement audio vidéo avec transcription. Ary efa nalefako any amin'ny instance izany na tarana 15 minutes teo. Nalefako amin'ireo instance miaro ny zon'ny vehivavy eto Frantsa. Ça existe. Tsy mila mandoa avocat za tompoko fa efa misy avocat manao an'izany. Pour moi. Ary izao no teneniko anao. Ailleurs peut-être mais pas ici. Vatolampy izao vehivavy izao hitanao. Ampy andizanao any amin'ny territoire-ko ianao zany an, miteny nenah rehefa misy zavatra anakiray dia mijery aho hoe que dit la loi? Déformation professionnelle oblige, zay manko tsy nanao géographie fa lalàna no nataonay, rehefa manao géographie ianao dia mijery hoe aiza ho aiza hita amin'ny carte izany, fa zay nanao lalàna dia mijery hoe aiza ho aiza ato anatin'ny code pénal ny voalazan'izany. Aiza ho aiza ato anatin'ny convention internationale ny fanaovana an'izany? Ka tsy haiko hoe votsa saina ve izany sa kinga inona araka ny fiteninao anazy fa samy manana ny maha kinga anazy, za tena kinga mihitsy raha ohatra ka hijery texte aho inona indray ny texte mi-reprimer an'izany? Bah oui, angadiko io.